Ampifaliana indray no iarabanantsika rehetra mpanaraka tsy tapaka moa izany ny televizion nagape maneran-tany fa izay mandroso ao tokantranonareo indray amin'ity an'ity ary mino aho fa nareo ihany koa efa vonimbonina iaino indray hoe inona ny fandavarana izay hoentinay eto androany araka ny lohatenintsika androany moa dia ao anatin'izany fandaharana anankiray mikasika manokana ny amin'ny hoe inona marina izay no hoentsika eto androany. Misy zavatra maro be ifampizarantsika eto mikasika ny amin'ny Jesosy moa izany mazava ho azy hoe ahoana marina ny fandraisana an' Jesosy, inona no tokony ataon'ny olona anankiray, betsaka ny zavatra ifampizarantsika eto fa dia tsy hampiandrelantsika moa fa ao anatin'ny famoaboasana ny resaka dia hitantsika hoe ranadahery izay tompony andraikitra voalohany amin'ny fandaharana zanam-pandaharana inona ny marina. Hitantsika eo ihany koa ranadà Victoire izay ao amin'ny lafiny teknika eo sady hanampy azy ty androany mpiara-miasa amiko aza itsisa fa misy an'taty Eliza hitantsika ao ambadimbadika ao misy an'ny Abigaila ihany koa izay ho avy eo ihany koa izy hanafana izao resadresaka mba tafitran'izao ka dia tsy hampiandrelantsika fa avy hatrany angamba ranadahery dia aleko anao avy hatrany ny fitenenana ho fanikafana avy hatrany ny fandaharana inona ny marina. Eny ary voalohany angamba dia vavatsika tompo midera makasitraka anao zay no ny fitiavanao satria navelanao ivoreto zay amin'ny anaranao raha misy rona telo vory amin'ny anaranao ianao dia vovoany ianao ny fanatrehanao masina ny tena zava-dehibe aminay sotranao tokoa satria nanaiky ianao niala tamin'ny voninahitra ao ary tamin'ny seza fiandrianao ary midina teto amin'ity tany zay feno vaotany ity na hamonjy anay mitsinjo ny hoavinay ho amin'ny fiainana manak'izay dia mbola misotranao ihany koa zay fa mbola mitoetreto ianao manatrika anay ary mitarika mihitsy izao fivohina izao ianao ny tompony izao fivohina izao tokoa dia omenay toerana manontolo ianao anio dia ampelatananao Jesosy no ametrahako ny tsirairay avy aminay reto ao i Rahalahy Victoire ao ranabavy Chantal ao koa ranabavy Eli ao ranabavy Abigail ireo mpijery maro be ihany koa izay manodidina manatrika amin'ny vatana izay mbola tsy mivatana fa hanaraka izao fandaharan'izao koa dia apetrakay manokana eo ampelantananao mba hiasanao sy tantaninao ary arovinao avokoa ny sainay ny ainay ny vatanay ny fanahinay fa tsy rombakanay ampelantananao fa adidinao tokoa izay razanaka ao izay asan'ny tanana dia misaotra tokoa dia mametraka ny fandaharana eo ampelantananao tanteraka Jesosy malala. Halleluia, amen. Dia faly miarabanao ranabavy Chantal ary miaraba ihany koa ny mpiara-miasa rehetrarehetra dia miaraba ny mpijery malala rehetra manatrika eto dia era-po sy era-tsaina pitsikitsikina mihitsy no iarabaiky ihany koa ireo mpijery rahalahy sy anabavy izay mba nijery voalohany mety mba mandeha voalohany izy mba nijery teto nefa dia ho anao ihany koa izao fandaharan'izao dia ny tompony ombanao ombantsika menakavy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, amen. Amen. Ia, mankasitraka anao ranadahery dia ao anatin'izay moa izany araka rehefa voalazako teo dia tsy hampiandrelantsika fa efa vonimbonitsika hoe inona raha ny fandaharana hoentin'ny zareo eto androany kasika manokana ranadahery amin'ity versety angamba no ametrahako fanontaniana voalohany araka io verset amin'ny jaona toko 10 jaona toko 10 dia raha hitantsika moa eo amin'ny andiny voalohany eo dia Jesosy no miteny hoe amin'ny anaran'i Jesosy hoe lazaiko aminareo marina dia marina tokoa fa izay tsy miditra amin'ny vavahady ho amin'ny vavahady ondry fa mananika fefy dia mpangalatra sy jiolahy izy. Dia ery ambanimbany ery moa izy dia mbola miteny Jesosy ihany izany no miteny amin'ny andiny 7 hoe dia hoy indray Jesosy taminy lazaiko aminareo marina dia marina tokoa izao ny vavahady ondry mpangalatra sy jiolahy izay rehetra tonga talohako fa tsy mihaino azy ny ondry. Dia io angamba ranadahery mangataka fanazavana moa izany satria mety misy manontany tena amin'ny verset fa ahoana marina raha ny tena
tiany Jesosy lazaina amin'io verset io dia ameko anao avy hatrany angamba ny fitenenana raha nadahery ia misaotra anao raha navavy ary zava-dehibe io andiny tsoatra masina sy toko anankiray io ho amintsika kristianina zany hoe mitodika amintsika kristianina mihitsy Jesosy eto ary dia anjarantsika kosa indray amin'izao fotoana zao mitodika amin'ny kristianina rehetra mitondra ny hafatra ary mampita sy manazava ny hafatra tiany Jesosy ampitaina amin'izao andiny tsoatra masina hitantsika mivandravandra zao ary dia mazava mihitsy ny resaka nefa mialohan'io tiako raisina fampidirana ihany koa ny any amin'ny famoronan'Andriamanitra tsy hiditra versetsika fa hijanona eto amin'ity versety ihany fa hiresaka amin'ny ankapobeny vetivety fotsiny ataoko fampidirana hoe iza koa moa tsika ary izy Jesosy zay zany ohatrany hoe ampidirana an'izy ahafahana resaka eto eto sy miteny hoe vavahady fa iza moa Jesosy vita zany tsika iza moa Jesosy ary iza koa moa tsika zay koa aoko zavatra tsara fantatra raha tsy fantatrao ianao dia tena zava-doza be tsy fantatrao ianao ohatrany hoe ranabavy Santala zao tsy fantany hoe ranabavy Santala izy mety olana be zay zavatra na izaho tsy mahafantatra hoe zaho alery mery manampy iza moa za raha zaka manary mery manampy andriana izy zany dia raha tsy fantatro zay dia iza moa zaho iza moa tsika isika olombelona isika no fitohizan'ny fiainany nanandimby nandova ny fiainan'ny Adama sy Eva iza moa Adama sy Eva Adama sy Eva dia noforon'Andriamanitra mpamoro io Andriamanitra namorona io dia namorona ny Adama sy Eva ary nataony andraikitra ny sa tao Edena ny Adama sy Eva zany hoe nisy andraikitra napetraka Andriamanitra tamin'ny Adama sy Eva miandraikitra ny sa zany sa zany tsy sa fotsiny fa ny manodidina azy dia endriketany ary indrindrandrindra ny tenany ihany koa dia endriketany fa tsy ny manodidina azy fotsiny endriketany fa ny tenany koa dia endriketany zany hoe manana andraikitra eo amin'ny tenany tsirairay avy zany i Adama sy Eva nisy afatra napetrana tamin'ny Adama sy Eva dia variana i Adama indrindrindrindra tamin'ny tenin'Andriamanitra hoe aiza mikitika ndry hazo eo ampovoan'ndry le hazonaina zany aiza mikitikika an'io aiza mikitika an'io fahalalana ny ratsy ny tsara aiza mikitika an'io nareo fa raha vao mikitika an'io dia ohatrohatran'izay zany le izy tsy le hazonaina moa resahany fa le aiza mikitika an'io voany le hazo le poma zany resahany poma zay zay filaza zany tao aiza mikitika an'io nareo fa vao mihinana an'io nareo dia efa nisy afatra zany napetraka nisy fepetra rehefa napetraka ny fepetra dia nodingan'ny Adama le fepetra noho ny fitaka nataon'ny Satana aloha tamin'ny Eva dia Eva indray napitan'izay fitaka izay tonga tany amin'ny Adama dia nanaraka koa Adama adinin'ny Adama ilay hafatr'Andriamanitra nefa Adama ny tompony andraikitra voalohany tamin'ny fahaenona ny tenin'Andriamanitra hoe aiza mikitika ndry azo ampovoan'ny sary eo amin'ilay misy an'ilay poma resahana zany zany hoe ny tsy fankatoavana nataon'ny Adama dia nanjary nitorodorona voahozina isika mpandovany Adama sy Eva nanjary nisy ontany ndraikitra nanjary nanjaka Satana nanjary tonga ny fahafatesana io fahafatesana izy nanjary lasa nampiororo ny olombelona foana tararaka fahafatesana rehetra nampiororo nampitahotra azy tena nampiororo tena zany ho faty zany nampitahotra azy zany tena tahotra fahavalo nampitahotra olombelona mihitsy zany atao hoe fahafatesana ary iny dia fahavalo teo nampiasain'ny Satana mba amitahany any olona mba ho tonga amin'ny fahafatesana io fa raha ny tena marina zany tsy tokony tonga le fahafatesana raha ny tena izy fa ny fahafatesana dia tambon'ny io tokoa ny soratra masina dia ny tianao resana hoe iza ary zany Jesosy dia raha aveo ny fefena zany tsy ho azon'ny olona tandremo arovy le azonaina fa ndao voarombako ny olombelona fa niodina tamintsika ny olombelona hozy izy Andriamanitra dia narovana tsy vao azon'ny olona tsony le azonaina zay mitondra amin'ny fiainana mandrakizay dia iny zany narovana nasiana fefy tsy nahazahoana an'iny zany dia taty aoriana zany tsy nanana atao hoe accès angamba filaza azy tsy nanana alalana niditra nahazo an'io azonaina io intsony ny olombelona mihitsy taranaka rehetra taty aoriana zany hoe ilay Adama sy Eva ndrasa Adama sy Eva isika zao kokoa la Adama sy Eva tsy nahazo an'io mihitsy tsy nahazo intsony dia zay natonga le teny eo amin'ny
soratra masina ao amin'ny romanina toko fahatelo ny andininy fahatelo amby roapolo fa samy efa nanota izy rehetra ka tsy manana ny voninahitra avy amin'Andriamanitra intsony. Azontsika tohizina raha vakiana manontolo izy io, azontsika tohizana miresaka mantsika hoe iza moa Jesosy, izany hoe samy efa nanota izy rehetra ka tsy manana voninahitra avy amin'Andriamanitra, nefa amarinina mamem-pona amin'ny fahasoavana izy noho ny fanavotana izay ao amin'ny Kristy Jesosy. Kristy Jesosy zany no manana fanavotana, zany hoe rehefa amerina indray zany hoe Kristy Jesosy zany lay Andriamanitra mihitsy, izy le ao amin'ny apokalypsy, le voasoratra ao amin'ny apokalypsy, izy le voasoratra amin'ny apokalypsy le hoe izy no alpha sy omega, izy mihitsy no tena zay, izaho no alpha sy omega. Apokalypsy toko faha 1 amby roapolo ny andininy fahaenina. Eo amin'ny andininy fahaenina. Izaho no alpha sy omega. Ary rehefa miteny anio hoe izaho ny alpha sy omega, voalohany sy farany tsisy mahateny anio mihitsy, tsisy manana le fahamarinana fa tsy Andriamanitra ihany. Ao amin'ny Koranga, ny Koranga misy manao hoe Iala no alpha, Iala zany no voalohany sy farany. Iala zany moa amin'ny teny arabo zany dia Andriamanitra, zany hoe Andriamanitra ihany no voalohany sy farany. Dia eto zany dia ohatran'ny teny ihany ny hoe Jesosy ny teny hoe izaho ny alpha sy omega, izy ny voalohany fiantohana sy ny fiafarana, izy zany no Andriamanitra. Raha misy miteny manko hoe misy manambara avy eo anaty baiboly milaza fa hoe Jesosy ny Andriamanitra, dia io mihitsy io dia efa milaza an'izay izaho ny alpha, ary zany alpha sy omega voalohany sy farany tsisy afa-tsy Andriamanitra, izy zany no Andriamanitra. Zany hoe rehefa tsy nahazo fandraisana tamin'ny Andriamanitra intsony ny olombelona voalohany tamin'ny fahotany Adamo, dia ny taranaka ampirina tsy nahazo fifandraisana tamin'ny intsony fa ny nahalavitra ny nahalavitra. Dia Jesosy indray zany no tonga lasa ohatrany hoe tetezana indray amerina amin'Andriamanitra, izy Andriamanitra mihitsy. Ary zay no natonga azy ny teny tao amin'ny Deutéronomie toko faha-telopolo angamba izy hoe indro mivelatra eo amin'ny lohanao ny ozina sy ny fitahiana, ny fahafatesana sy ny fiainana, fidio ny fiainana mba ho velona ianao. Izany hoe tonga eo amin'izany sapanany zany foana ny olona eo amin'ny fiainana io, handray an'i Jesosy hoe lalana fahamarinana amin'ny fiainana, sa handray le lalana anankiray ho any amin'ny fahafatesana. Dia rehefa tonga eo ny olona dia osy ny tompo hoe fidio ny fiainana, zany hoe fidio zany Jesosy Kristy, dia iny ny lalana sy fahamarinana amin'ny fiainana. Jesosy Kristy ihany zany no lalana. Amin'izao rehefa misalasala tonga ampisapanana izy rery no Andriamanitra, izy rery no lalana, tsisy Andriamanitra hafa ankoatran'i Jesosy, fa ny anaran'i Jesosy ny ambony indrindra amin'ny anarana rehetrarehetra. Eto zany tsika dia mahavaly sady manao hoe iza moa Jesosy, ary izy moa indray moa zaho, izy ianao sy zaho no Adama sy Eva no ampiandreketina n'ilay sa, tsy ny sa ihany fa ny tenanao koa tompona andraikitra amin'ny tenanao ianao. Hitondra ity tenanao ity hiverina amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Zany hoe tompona andraikitsika, ary zay koa mbola averiny aty amin'ny testamenta vaovao milaza amin'ilay hoe mo tsy fantatrareo fa tsy anareo no tempolon'Andriamanitra, zay manimba ny tempolon'Andriamanitra dia mba ho sompainy koa. Zany hoe tsy anao zany ty tenanao ty, fa nampandreketina amin'ity tenanao ty ianao mba ho tonga ho amin'ny fikasan'Andriamanitra dia ny firaisana aminy mandrakizay. Dia ianao zany idia amerina indray ilay andraikitra tsy vitany Adama sy Eva tany, amerina indray ny fifandraisan'Andriamanitra. Tonga eo amin'ny sapanana ianao, vidio ny fiainana, vidio Jesosy fa izy no lalana fahamarinana ary fiainana. Dia iverenantsika amin'izay ary ilay teny nentin-dranabavy Chantal teo hoe ao amin'ny Jaona toko fahafolo ny andininy voalohany izy io hoe lazaiko aminareo marina dia marina tokoa fa izay tsy miditra amin'ny vavahady ho amin'ny valan'ondry, izay tsy miditra amin'ny vavahady ho amin'ny valan'ondry fa mananika ny fefy dia mpangalatra sy jolahy. Zany hoe tsy maintsy miditra amin'ny vavahady, fa izay miditra amin'ny vavahady no mpiandry ondry ozy, izay miditra amin'ny vavahady ozy no mpiandry ondry, ary izy no vohain'ny mpiandry vavahady, ary ny ondry ny hain'ny feoany, ary ny ondry ny dia antsony amin'ny anarany.
ary namoaka eto izy zany dia miteny hoe vavahady ary eto izy dia mitodika amin'ny mpitondra ondry rehetrarehetra na mpiandry ondry rehetrarehetra ozy zay miditra zay tsy miditra zay miditra amin'ny vavahady no mpiandry ondry fa zay tsy miditra amin'ny vavahady zay tsy mandalo amin'ny vavahady zany fa mitsapikina rehakafany mampiditra miditra ao anatin'ny valan'ondry dia mpangalatra izy ary teo ambanimbany teo nyteneno amarin'ny ranabavy Chantal izy teo teny hoe izany vavahady zao izy ny vavahady azay ka izany vavahady n'ondry eto izy zany dia mametraka tsara raha le sary ny jerena dia izy ny vavahady dia miresaka mpiandry ondry izy hoe zay tsy miditra eo amin'ny vavahady zay tsy miditra ao amin'ny Jesosy zany zay tsy mandalo amin'ny Jesosy zany dia mpangalatra avokoa zany hoe na iza mpiandry ondry na iza milaza azy ho pastera niza iza milaza azy ho mpitarika ondry mpitarika fivavahana milaza fampanopin'Andriamanitra kanefa tsy miditra amin'ny vavahady dia mpangalatra daholo izy zay ny volazany io zany ny texte no rahantsika tena hoe ny tenin'ny soratra masina no rahantsika hoe izay tsy mandalo amin'ny Jesosy zany izay tsy Jesosy zany no entiny no idirany amin'izany atao hoe fitantanana na fiandrasana ondry zany dia mpangalatra izy fa zay miditra kosa moa izy Jesosy teo amin'ny andininy voalohany zay miditra amin'ny vavahady dia izy no mpiandry ondry Jesosy anefa milaza ihany koa hoe izaho no mpiandry tsara zany hoe entina izy dia miandry nefa izy zany lehibe mpiandry ondry rehetrarehetra izy ny tena mpiandry tsara avahana mihitsy mpiandry tsara fa tsy mpiandry ondry fotsiny Jesosy fa mpiandry tsara zany hoe nametrahany andraikitra ny mpiandry ondry nametrahany andraikitra mba hisahana ny fiandrasana ondry fa tsy maintsy mandalo aminy zay zany fandehana izy dia eto zany tsika azafady fa atreo raha mety mahavaly an'le fanontaniana ihany tsara dia tsara zay fanazavana nentinao zay raha nadahery mikasika ny amin'ny ty hoe iza marina moa zany Jesosy dia hitantsika moa zany arak'izay hoe tsy fankatoavana Adamaseva zay no misy tsy fankatoavana Adamaseva zany dia lasa niditra daholo ny fahotana ny fahafatesana ny zavatra rehetrarehetra fisarahana tamin'Andriamanitra ary manomboka tamin'izay hoe fahotana tafiditra na tsy fankatoavana tafiditra izay dia nanomboka teo zany tsika lasa tafasaraka tamin'Andriamanitra zany hoe tsy misy lalana indray nafahantsika tonga miverina any amin'Andriamanitra hiverenan'ilay image izay namorona an'Andriamanitra antsika tany am-piandohana afa-tsy amin'ny alalan'i Jesosy irery ihany araka ireo Jaona toko fahafolo nadahery ary misy tenin'Andriamanitra moa no teny hoe Jesosy na sy fahamarinana ary fiainana tsy misy olona makany amin'iray ozy izy afa-tsy amin'ny alalako zany hoe niza zany arak'izay fanazavanao zay na mpiandry ondry na ondry niza mihitsy eto ambonin'ny tany zany dia tsy maintsy miditra zany ao amin'ny Jesosy tsy maintsy mandalo eo amin'ny Jesosy fa ho tafiditra indray amin'ilay fiainana mandrakizay na ilay fanomanin'Andriamanitra mino fa manakambara ihany koa ny mpiara-miasa angamba dia andeko any Taty Elia avy hatrany raha vonombonina ihany koa izy ao ahoana ny hevitrao amin'izay Taty Elia mino fa manakambara ihany koa ianao amin'izany fandarantsika mahafinaritra be zany nito ny micro mamerina fiarabana tsika tsiraray azy dia fitenenana Jehova ny mpiandry tsara Jesosy Kristy mpiandry tsara fanahy masina kokoa meny Jesosy Kristy hitafidalana antsika mpianatra antsika ny lalakany rehetrarehetra koa rehefa dia izay tokoa hoe vokatry ny fahotana zany vokatry ny fahotana sy fanarahana ny tenin'Andriamanitra dia lasa tafasaraka tamin'Andriamanitra ireo razambentsika ireo dia Adamaseva zany dia génération taty-aoriana zany dia lasa vokan'izay daholo saingy sotra n'Andriamanitra foka nisy an'i Jesosy Kristy tena Andriamanitra tonga nitafy-nofo misy dia nitondra ny maha-exemple lasa exemplaire mihitsy izy exemple amin'ny fianarana mihitsy izy hoe maha-olombelona tsy maintsy nanao an'izay zany Jesosy Kristy hitondra n'ilay fahotana hitondra ny karakara an'ireto ondry rehetrarehetra reto mba tsy hanina mba tsy ho very mba tsy
Hoan'irety biby be reto, bibidia izany liona sy liona izany dia nodevona hoe saotra an'Andriamanitra izay nisy an'i Jesosy Kristy nanolotena nanao sakrifisy mihitsy izy hitondra fahotana izao maneran-tany izao dia avotra isika ho avotra izany izay rehetra nanaiky sy nino an'izany hoe Jesosy Kristy avotra ny tenany izany ho antsika nanaiky ny antsony sy ny famonjena. Misy ny fanontaniana kely hoe manao ho an'ny olona misy fanontaniana kely tampotampoka izay atao amiko hoe manao ahoana ny ho an'ny olona izay mba moa izany tsy mba naheno baiboly izany, tsy nahay an'izany Jesosy Kristy izany moa izany dia ahoana izany ny famonjena an'ireny eno dia tsika misy tenin'Andriamanitra tsisy tiako mivero izy izay rehetra namboariny tanana izany miasany tanana ny rehetra izany tsisy tiany mivero mihitsy nefa misy any akodaoda be ihany tsy mba mahay an'izany hoe misy an'i Jesosy Kristy ny any zava-doza koa tsy mba mampafantatra koa mba ahoana hoe olona tsy mahafantatra koa hoe tsy mpanota za nge nanao zavatra be nanao sobe mihitsy fa tena rotsaka tsy aza be mihitsy ny asa rehetra rehetra za nangala sy za name foana manampy tena vovonsy ve reny amin'ny farany manahoana neza ny toeratoeran'izay olona izay izy tena mambahoaka tena tsisy tona fa manahoana ao sisy Andriamanitra momba azy manahoana vovonsy ve izy tena raisina hiditra amin'izay varavarana izay ve izy sa manahoana ahoana azy petrapetraka izay karazan'olona ohatr'izay ny ranata manahoana ohatra ny fanontaniana tampotampoka izay Ny satranao ranaba le varavarana aisa le vavahady tsy fantany akory izy za marina be endry be aiza indray izay mbola tady varavarana izany indray marina mihitsy ny petraka amin'ny fanontanianao zaraiko moa le valim-panontany satria le voalohany izany hoe manahoana aiza misy olona mety hoe misy olona tsy naheno ny Jesosy mihitsy dia resahako indray le hoe misy olona nanao ezaka be tamin'ny fanaovana asa soa sy ny karazany tsara mihitsy ny resahana amin'izay zavatra izay satria mila fantatra aloha hoe naheno an'i Jesosy ahoana moa izany naheno an'i Jesosy izany ny aloha mahavariana anahy kosa aloha ny zavatra mahavariana anahy izany dia hoe ohatran'ny vitan'Andriamanitra mihitsy izany nampafantatra antsika ny zavatra tsy hita amin'ny masontsika na dia efa taon-jato maro be aman'arivo taona lasa tany aoriana tany aza fantatritsika ankehitriny noho ny amin'ny alalan'ny teknôlôjia dia amin'ny alalan'ny lovatsofina aloha fa ny lovatsofina tsy lasa lavitra fa nasiany ny teknôlôjia dia variantsika efa fantatritsika hatramin'ny tantarany Adama sy Eva dia amin'ny alalan'ny baiboly dia hitantsika daholo momba n'izany rehetrarehetra izany dia nasiany ny mpaminany ihany koa nanoratra Mosesy nanoratra daholo dia nanjary tonga tapelatanantsika izany ny tantara rehetrarehetra ohatrany mahita sinema izany tsika ohatrany mahita sinema izany tsika dia rehefa le mijery sinema manko dia ohatrany hoe tena ohatran'le miaina ao anatiny mihitsy rehefa mijery ny sinema mijery ny tantaran'ny Mosesy zao tsika dia ohatrany miaina tao anatin'le vahoakany ny Israely mihitsy le mitsoaka matahotra dia ohatrany miainantsika le izy dia misy koa amin'ilay sinema ireny misy mitomany mihitsy izay mahatonga ohatran'izay tena efa hiainanao le izy izany maninona moa ny antony tanteraka izany manjary tena hiainana mihitsy izy mba hahafantarantsika ny tena andraikitsika sy ny tokony ataontsika sy ny zavatra tokony mbola fiazakazahana ho ataontsika mba tsy ho diso fiazakazahantsika dia navelan'Andriamanitra izany tanteraka mihitsy ary mahagaga mahatontsika dia efa fahagagany hoe ilay tantara taloha tamin'ny Adama sy Eva tantara tamin'ny Mosesy mbola eto manjary tonga hita fototry ny masontsika mahafantatra an'izany satria
raha ohatra ka ny fitadidiana fotsiny aza tsy ampy fa rehefa mivelatra amintsika ny teknôlôjia manao recherchetsika zao ohatra hoe miantoko sy andiny baiboly misy tsadiditsika nefa dia manao misy concordance dia manjary mahitsitsika zany kio zao dia efa tena teknôlôjia hoe navelan'Andriamanitra toteraka mba hiainantsika. Aiza moa tiako atongavana ao anatin'izay? Tiako atongavana ao anatin'izay misy tokoa ny olona tsy nalala ny Jesosy Kristy dia ny olona miaina tao alohan'ny fahaterahana ny Jesosy Kristy. Misy tsy nalala izy ireny. Dia raha iresaka an'ireny aloha dia iresaka indray hoe tao aorianany nahaterahan'i Jesosy Kristy misy koa ve olona tsy mahalala momba an'i Jesosy Kristy. Dia eto zany ny apetraka hoe izay mihitsy ny antony nahafatesan'i Jesosy satria zao manko raha ho antsika kristianina tsy maintsy mino ny fahafatesan'i Jesosy Kristy sy ny antony mihitsy satria zao natao hoe vedra manko otra azy faty ohatry miverina kely zany natao hoe famaritana natao hoe filazantsara famaritana natao hoe filazantsara définition ny filazantsara dia hitantsika ao amin'ny Korinthianina voalohany fa 5:10 ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahaefatra. Io aloha mila manana mahafantatra an'io ny kristianina mila manaiky an'io kristianina io ny définition ny atao hoe filazantsara. Korinthianina voalohany 5:10 ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahaefatra. Raha hitantsika izay Korinthianina voalohany 5:10 ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahaefatra. Izao voasoratra ao ary ampahafantariko Paoly no miteny ary ampahafantariko anareo rahalahy izy ny filazantsara izay nitoriako zany azavainy zany ino ty filazantsara izay nitoriako taminareo sy ndraisinareo sady ioreninareo dia izay amonjenanareo koa sady toizany dia rion dia eo amin'ny fanatolotra eo amin'ny andininy fahatelo fanatolotro anareo ho isan'ny zavatra voalohany indrindra ilay noraisiko dia izao le filazantsara zany Kristy maty noho ny fahotantsika araka ny soratra masina maty izy zay ny voalohany araka ny soratra masina noho maty noho ny fahotantsika izy dia nalevina izy ary natsangana tamin'ny andro fahatelo araka ny soratra masina. Zay ny natao hoe filazantsara. Kristy maty dia zany ny zavatra lazaina zay zany tokony vaovao mahafaly tokony fantatry ny olombelona rehetra hoe Kristy maty noho ny fahotantsika ary nalevina izy ary nitsangana tamin'ny andro fahatelo nitsangana tamin'ny maty zany hoe tsy resy ny fahafatesana. Izay ihany koa no ny antony rehefa hoe maty Kristy dia nidina tany amin'ny fiainantsika izy tany amin'ny fiainantsika dia tao nisy natao hoe teo atratrany Abrahama ireo mino an'Andriamanitra zany dia tao koa ireo tsy teo atratrany Abrahama fa ilay mena tamin'ilay endrika hoe lay mpanan-karena ratsy fanahy zany hoe zay tsy mino zany fa nanao ny fiainana fotsiny tsy misy an'Andriamanitra fa zay misy an'Andriamanitra nino an'Andriamanitra dia teo atratrany Abrahama dia nidina mihitsy Jesosy tany amin'ny fiainantsika anambara ny tenany tsy ho amindreo zay tsy mino fa ho an'reto zay eo atratrany Abrahama zany hoe nandalo tamin'ny vavahady koa zany ireto maty teo atratrany Abrahama zay mino an'Andriamanitra dia rehefa nandalo tao amin'ilay vavahady izy dia tafiditra ao anatin'ny vala ihany koa. Zay zany reo zany zay tsy nahalala nefa dia voavonto satria nahalala izy satria nidina tany Jesosy tany amin'ny fiainantsika nahalala izy. Ho an'ireo kosa zay tsy nahafantatra hoe tao aorianany ny nahaterahan'i Jesosy dia sarotra be tsy nilaza fa tsy mahafantatra amin'ny filazantsara mihitsy miteny satria jereo fa na dia ny taona voalohany aza dia miteny sady hoe talohan'i Jesosy tao aorianan'i Jesosy efa naheno zany Jesosy zany izy tokony hikaroka izy zany manao izy zany Jesosy ray ny tantara na niainatra tany am-pianarana izy tsy maintsy tafiditra any foana resaka Jesosy tsy maintsy tafiditra tsy maintsy tafiditra eo amin'ny sofiny fa mandaa izy angamba mety mandaa izy angamba ary tsy vitan'izay ihany koa fa ny kristianina rehetrarehetra koa rehefa nahafantatra ny antom-piainany misy andraikitra dia izay ilay andraikitra eo amin'ny tenany ele dia ny andraikitra ihany koa amin'ny sa dia milaza fa ny manodidina anao zao tontolo zao mitohy ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra atao mpianatra zao firenena rehetra izany hoe raha tokony nanao ny asany daholo zany ny olona rehetra ary raha manao ny asany izy dia tokony tsy hisy mihitsy tsy aheno ny anaran'i Jesosy fa tokony aheno ny anaran'i Jesosy
ary na dia ny andraikitra eo amin'ny ankonanao tamin'ny zanako azy dia efa nilaza ianao hoe jesosy ny tompo sy mpamonjy. Dia rehefa hoe jesosy ny tompo sy mpamonjy dia naheno koa izany ny zanakao. Izany hoe tsy maintsy naheno Jehovah nansaka azy indray misy maheno ihany fa tsy fantamola izy. Tika zany izany hoe tika zany ny olombelona rehetra zany dia tokony naheno daholo raha tantara. Fa ny zavatra tiako horesahana hoe inona ny atao hoe mino kosa dia zavatra hafa. Amin'ny teny vazaha izy mazava mihitsy misy différence entre je crois et j'ai la foi. Ny mino resahantsika dia j'ai la foi. Ary ny atao hoe mino tsy hoe je crois fotsiny satria voasoratra ao amin'ny Jakoba 4:7-10 mihitsy hoe ny demoniko dia mba mino zany ka dia mangofotra izy, mangofotra fotsiny izy. Fa ao aorianan'io Jakoba 4:7 mbola miteny koa hoe ny finoana tsy maintsy arahana asa. Ary eto tsika tafiditra amin'ilay fanontaniana ranabavy, ny finoana tsy maintsy arahana asa. Ny asa resahana eto dia acte, izany hoe izay rehetra ataonao, fa tsy izay rehetra asa soa ataonao fotsiny, fa izay rehetra ataonao eo amin'ny toetra ataonao, eo amin'ny fihetsika sy ny toetra fiainanao andavanandro aloha dia efa acte zay. Hitenao fa olona kristianina, hitenao fa izay rehetra ataonao dia mino ianao, mahafantatra ianao fa Andriamanitra dia omniprésent hatrany amin'ny eritreritranao, hatrany amin'ny sellulanao, hatrany amin'izay fisainanao, dia ny fiainanao dia hita foana hoe miankina amin'ny Kristy ianao fa tsy mandeha irery. Dia izay rehetra ataonao dia avy eo koa ny asa soa ataonao dia manjary hitantaratra olona izy, izany hoe tsy asa soa ireny. Ary izay mahatonga antsika miteny hoe tsy nyizay rehetra mpanao asa soa rehetra koa dia voavonjy, fa izay manao asa soa ka ny fiainany ihany koa dia ao amin'i Jesosy, izay ny voavonjy tafiditra ao amin'ilay hoe vavahady. Tadifa izany vavahady izany ohatran'ny hoe cadre ohatran'izao ka raha mitanila ianao izany hoe ny ilanao makany amin'ny vavahady, ny ilanao makary midona amin'ny poto ianao tsy tafiditra ianao. Dia ohatr'izay mahatonga antsika miteny hoe tsy afaka ino an'i Jesosy olo-kafa na zavatra hafa, fa tsy maintsy Jesosy manontolo vao tafiditra ao anaty vavahady ianao. Ka izay tsy mahatonga antsika tsy mino hoe tsy afaka hiteny hoe sady mino an'i Jesosy no manao famadihana ohatra, ny sady mino an'i Jesosy no mino olo-kafa na mino an'i Jesosy dia afangaro. Tsy afaka ifangaro fa midona amin'ny poto ianao satria vavahady ao anaty ka tsy maintsy manontolo ny idiranao. Dia izay ilay endrik'ilay vavahady. Misy angamba mety navalin'ny fanontanian'ny ranabavy zay, ary izay mihitsy ny ezaka hitohitsika ny filazantsara mba hahatonga an'ilay filazantsara tsy maintsy tonga ary tsy miankina amin'ny herintsika fa mihitsika fa raha amin'ny herin'ny fanahy-masina no mitondra antsika tsy maintsy maheno na any an-davaka raha tsy maintsy maheno ny anaran'i Jesosy ny dia soratra kely. Amen. Samy mihitsy, misy tenin'Andriamanitra moa ny amin'ny Matthieu 4:20 natahery manamarina an'izay ihany koa hoe tsy maintsy toriana amin'ity zao tontolo izao ity ny filazantsara ny fanjakana mba ho vavolombelona amin'ny firenena rehetra hoy izy vao tonga ny farany. Izany hoe tsy misy olona zany tsy hoe tsy maheno mihitsiny fa tena maheno daholo ny olona rehetrarehetra, fa misy olona maheno fa arak'ilay tao amin'ny Deutéronomie teo raha tahery ilay hoe napetraka Andriamanitra nanome misy lalana zany eo ataon'Andriamanitra dia asain'Andriamanitra misafidy ny olona nefa ny Andriamanitra miteny amin'ny olona hoe safidio ny fiainana. Izany hoe misy olona zany misafidy an'ilay fiainana fa misy olona mety mandàna an'ilay fiainana. Izany hoe Andriamanitra tsy manery ny olona fa ampahafantariny ny olona ny fiainana dia tsy iza fa Jesosy ilay lalana sy fahamarinana ny fiainana dia tsy maintsy marian'io daholo ny olona. Dia io zany anjaran'ny olona tsirairay avy indray no misafidy na hanaraka an'ilay fiainana izy na hanaraka an'ilay lalana anankiray zany. Eto ihany koa misy ny mpiara-miasa raha nadahery raha nada Victor ambadimbadika ao mina fa manan-kambara ihany koa izy dia Abigaila ihany koa ao raha ohatra ka efa volombolonareo dia efa avelanareo avy hatrany indray ny fitenenana alohan'ny hidirantsika amin'ny tapany manaraka moa zany. Efa volombolonao ve raha nada Victoire Abigaila? Izany hoe indrindra zany amin'izao vanim-potoana misy antsika izao raha nadahery dia izaho zany tena mahita hoe mihazakazaka be ny fitorianan'ny filazantsara satria arak'izao fotsiny izao hoe na par Zoom ary tsika dia afaka mitory filazantsara eo daholo ireo teknôlôjia maro isan-karazany ireo, ny internet, eo daholo ny Facebook, ny betsaka zany ny zavatra ahafahana mitory filazantsara amin'izao hoe ny radio tena hoe betsaka ny ahafahana mitory an'i Jesosy zany ary ny ankamaroan'ny olona dia mety efa naheno daholo
Ary tsy haiko tsika na ohatra hoe mijery documentaire reny fa misy an'le olona le any anaty ala be tena tsy mahafantatra an'izay resaka teknôlôjia ireny fa misy olona tena alefan'Andriamanitra aminy mitohy filazantsara ary tena manolo tena koa ireo olona ireo. Izany hoe ilay olona ohatran'ny any anaty ala be tena hoe lavitry ny teknôlôjia sy ny rehetrarehetra, tsisy telefaonina, tsisy an'izany fomba hoe hitoriana filazantsara izany fa mandefa olona any Andriamanitra ary izay zany manamarina ihany koa hoe tena miparitaka ny fitoriana filazantsara ka mandrapahavonombonina izy mianadahy saiko rehefa vonombonina nadahy Victoire Abigaila sinon averina any amin'ny ranadahery mandrapahavonombonina izy ireo mandrapahavonony fotsiny dia afaka manapaka ny resaka izy fa anamafisako ilay teny teo hoe tsy ny abetsahan'ny tenin'Andriamanitra feno ao anatinao no mahavonjy anao fa ny herin'ilay tenin'Andriamanitra tafiditra ao anatinao sy ny fandraisanao azy. Zany hoe misy olona dia tena hoe teny kely anankiray fotsiny no azony dia efa navonjy azy satria ninony zany le izy, zany le tonga le lafoatra ho aminy. Meko ohatra fotsiny hoe misy teo amin'ny hazo fijaliana misy jolahy anankiray tsy mahalala ny tantarany Damasevy ireo jolahy io, tsy mahalala n'izany resaka Mosesy zany jolahy io, tsy mahalala ny resaka Daniel zany jolahy io, fa nahitany Jesosy fotsiny izy dia niteny Jesosy fotsiny hoe zahako no Andriamanitra zao makary makatsy dia tonga izy dia nino dia ozy hoe tsarovana tonga zany hoe ndraza fanjakan'Andriamanitra fotsiny Jesosy mety teny anankiray fotsiny na fehizanteny iray fotsiny teneniny na roa tsy fantatro fa ny zavatra fantatra dia hoe avetrahana izy dia niraisiny le teny dia nino izy na raha nasa izy zany hoe niakita natao tonga dia nanaiky hoe efa tsarovana rehefa tonga ny fanjakanao zay fotsiny dia efa nahavonjy azy. Zany hoe ny herin'lay teny niraisiny, zany hoe rehefa niraisiny le teny raha vao raisinao zany le teny dia misy heriny iny na dia le anarana fotsiny aza hoe Jesosy ka niraisinao zay Jesosy zay dia efa misy heriny zay satria niraisinao. Ny tenin'Andriamanitra zany misy heriny zay tsy mitovy amin'ny tenin'ny olombelona fa ny tenin'Andriamanitra dia teny mamorona. Zany hoe ny tenin'Andriamanitra misy ny mazava dia misy ny mazava. Ny tenin'Andriamanitra zany rehefa tafiditra ao anatinao ka niraisinao dia mamorona fiainana ao anatinao, mamorona finoana ao anatinao ary iny finoana iny mahavonjy anao. Zay foana zany le izy, zany hoe tsy ny abetsahanteny. Misy olona nanao teolojia, nanao an'io karazana zizi rehetrarehetra io dia tena feno fahalalana be mihitsy, feno tena tenin'Andriamanitra mihitsy, tena fantandao le tenin'Andriamanitra amin'ny antsikoiany sy ny famakafakana rehetra nefa tsy nandray an'le teny. Rehefa tsy nandray an'le teny ianao dia tsy voavonjy. Ary zany no atatsika an'le hoe mety ho enjera reny olom-boafidy reny ary any amin'ny farany ho sisiny tompo dia mety ho voafitaka satria rehefa tsy niraisy an'le teny mila hiainana ilay teny. Dia zay zany ny tena hoe tsy dia mila teny be da be zany fa tsy fantatrao zay androm-piainanao fa le teny fandraisa, le qualité ny fandraisanao an'le teny zany eto manko tsika tokony hiresaka tsika manko ny atao hoe fa ahoana moa zany mandray an'i Jesosy. Zany ko manko mety zavatra tokony hipetraka amin'ny fantany fa ahoana zany mandray an'i Jesosy satria voateny foana izay mandray an'i Jesosy dia voavonjy. Ao amin'ny Jaona toko voalohany 10:14 dia misy hoe fa izay nandray azy dia nomeny dia ho tonga zanak'Andriamanitra. Ahoana indray ary zany teny zany mandray azy, iny zany mandray azy. Tena manapaka kely azafady fa ao anatin'ny fieritreretana n'izay fanontaniana izay mihitsy ranadahery no efa tonga le izy satria ho antsika ataoko hoe kristianina zany ho an'izay efa mahafantatra ny tenin'Andriamanitra amin'ny Jaona toko 7:7 hoe Jesosy Kristy ny vavahady. Fa ahoana kosa zany ho an'ny olona izay mbola ataoko hoe tsy manaiky, nisy manana ny finoana fa tsy manaiky an'izany hoe Jesosy Kristy ny vavahady. Dia satria tsy maintsy hoe miampita amin'ny olona izay mbola tsy manaiky hoe maha-izy azy an'i Jesosy Kristy hoe misy tena hoe zava-dehibe za hoe vavahady amin'ny fiainana zany Jesosy Kristy maha-izy azy izay. Dia ahoana zany no ataontsika ho an'izay olona mbola tsy manaiky arak'izay fampidiranao izay hoe ahoana no ho an'izay olona mbola tsy mandray. Mifandraika amin'ilay hoe mitolo filazantsara ihany moa zany le izy, ny filazantsara toriana kanefany
Zany mihitsy sy mahatoky fa efa tena hoe mandeha tena manjery amin'izao rasy fotoana izao ny social media sy ny sisa efa tena hoe voateny daholo ny filazantsara fa ny fanontaniana ve zany hoe tena hoe azon'ny olona amin'ny tsy kristiana ataoko hoe tsy kristiana mba tsy ilazako hoe finoana hafa hoe tena hoe Kristy Jesosy mivavahady ahoana zany no ahafantarana hoe satria tena misy tsy manaiky mihitsy ny hoe izy vavahady zany tena tsy manaiky misy ara ny tena hoe mbola mifikitra amin'ny hoe mpaminany fotsiny izy fa tsy mpaminany mitondra hafatra fotsiny izy fa tsy zanak'Andriamanitra na koa hoe zay hoe vavahady zay hoe izy nazahoana fiainana zay. Matetika misy reny finoana sasany reny tsy tena mandalona tsara ilay finoana izy fa rehefa tena alalininao ny ataoko hoe ny atoko-pivavahana misy ianao na ino izy na ino dia voatarika foana ianao any amin'ny Kristy nefa rahanao tsy maintsy izay foana iny satria raha miresaka fotsiny zao tsika ataontsika hoe resaka hoe zay mahany fantatra ohatiny amin'ny resaka ataontsika hoe ny fivavahana silamo angamba ka ny akabeazan'ny silamo fantatra aloha hatramin'izao dia na ny Coran zay bokiny aza tsy vao maîtriser satria raha milaza zavatra anankiray ahako ao anatin'le Coran fotsiny zao ohatrany ao amin'ny sourate 5 zany verset 46 angamba izay dia misy hoe Yeshua zany Jesosy zany dia moa zany mitsangana zany hoe misy mitsangana tamin'ny maty zany izy résurrection misy an'izay io dia misy hoe Jesosy nateraky Miriam dia raha aveo misy hoe Yeshua zany no filazany azy dia raha aveo dia hoe mitsangana tamin'ny maty zany izy maty zany hoe résurrection le izy dia amin'izareo mbola mizingizina ihany izy hoe tsy maty zany Jesosy rehefa interpréteny le izy fa nisy fisolokiana tao aiza nefa misy an'izany nisy fisolokiana tao fa olo-kafa natao teo fa tsy izy dia izy velona dia mbola velona foana izy hatramin'izao mbola tsy maty na dia zay fomba filazana an'izay izy dia efa tokony hampisafotofoto ao anatiny aloha fa zany hoe zany mitsangana tamin'ny maty zany efa voalaza fa mitsangana maty dia aova indray le fiteny nefa aveo indray lazaina fa velona tsy maty mihitsy izy indray zany velona tsy maty zany zany hoe tsy efa mahagaga azy raha Jesosy nefa lazainy fa tsy velona tsy mety maty efa Andriamanitra ny zany fa tsy olombelona tsony zany hoe raha tena mandalina sy mahafantatra mitarika anao foana fa misy zavatra diso apetapetaka ao fa misy anankiray famarina tsy maintsy miteny an'i Jesosy foana ao na koa ianao mandeha fivavahana fa ditanao hoe misafotofoto oatra midona amindrindrina ianao fa tsy mazava aminao tsony le izy hoe aizara nefa rahana izy zany raha miresaka boudiste zao ianao dia ohatrany ahodikodonina ny lohanao dia faranao midona amindrindrina tsy hitanao hoe aiza ihany ary le tedaviko hoe l'éternité le fiainana mandrakizay satria izy any amin'ny farany indray izy milaza fa tsy fahamarinana fa mitady ny fahamarinana tsy mitady an'le marina fa tsy izy ny marina tsy hitan'le marina dia lany andro zany ianao nanaraka azy fa ny zavatra mahafa-po dia le filazantsara deseantsika teo le hoe ny définition dia hoe Jesosy maty noho ny fahotantsika Jesosy nalevona Jesosy natsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo inona moa ny antony satria na inona toko fivavahanao dia tsy maintsy midona eo amin'ny farany foana ianao milaza manao hoe misy fahafatesana izara no afaka manazavana zay fahafatesana zay afa-tsy ny filazantsara ihany izy no afaka manazavana zay fahafatesana zay raha tsy mitantara ao amin'ny baiboly ihany Andriamanitra manazavana izy ny antony taminy fa tsisy afaka manazavana zay misy mindrana zay ary ny atoko-pivavahana sasany ny Silamo raha mino any Damasy fa mino amin'ny Mosesy zany hoe ilay zavatra velarin'Andriamanitra zany arahany dia ahodiny rehefa aveo nefa ahodiny dia mivily lalana tsy makany amin'ilay fiainana fa makany an'ilay fahafatesana ihany dia io zany ny tokony hoe diso lalana izy fa fisafidio ny fiainana raiso zany Jesosy tokosy tsy afa-tsy zay ihany ny lalana fa zay atao rehetrarehetra lany andro izy dia zay no mahatonga antsika mianto hoe diso lalana nareo lany andro nareo fa raha maty tamiko nareo dia very fa aty ny lalana mba tsy hovodiso lalana nareo dia ilay mahalala hoe Jesosy maty noho ny fahotantsika nalevina noho ny fahotantsika ary natsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo inona ny antony dia efa maty zany ianao dia tafasaraka zany ianao amin'ny fiainana fa mila averina indray zany ianao amin'ilay fitena hoe fiainana mandrakizay
Ia, tsy manapaka kely anao raha natahery fa misy tenin'Andriamanitra zany ato amin'ny jaonina voalohany toko faharoa raha Andriamanitra ity tsika dia mazava ho azy fa na iza tsy manaiky an'ilay zanaka izay tsy iza fa Jesosy ilay tonga hamonjy antsika, hampihavana antsika, hamerina antsika amin'Andriamanitra. Dia tsy azo ekena koa izy hoe manana an'Andriamanitra. Aleo angamba vaky itsika ilay verset manazava tsara an'ilay izy hoe iza hozy izy ny mpandainga fa tsy ilay mandany Jesosy, tsy ho Kristy, izy no antikristy izay mandà ny ray sy ny zanaka. Izay rehetra mandà ny zanaka no tsy manana ny ray koa. Izany hoe rehefa mandà an Jesosy izany na hoe manompo an'Andriamanitra ary ahako fa mandà an Jesosy dia tsy azo lazaina mihitsy hoe manana an'Andriamanitra, satria izay mandà ny zanaka hozy izy dia tsy dia mandà ny ray koa. Mandà ny ray koa. Hitantsika eny amin'ny jaonina toko voalohany angambany izay raha natahery ilay hoe tamin'ny voalohany niteny tao amin'Andriamanitra ary niteny dia Andriamanitra. Mazava ho azy izany fa rehefa mandà an Jesosy tsika dia tsy manana an'Andriamanitra fa tsy maintsy hoe tsy haiko afaka hazavainao ve izay raha natahery satria mety maro ny mametraka anontaniana ka izay ny mivavaka izay ny mivavaka amin'Andriamanitra nefa mandà an Jesosy. Tsy lino an Jesosy. Nefa Jesosy ny lalana sy fiainana ary fahamarinana dia araka ilay efa voalaza teo hoe tsy afaka tonga any amin'ny ray mihitsy tsika izany rehefa tsy manana an Jesosy. Tsy haiko afaka ampianao kely hoe izay moa raha efa vonona koa raha nata Victoire taty Elie koa moa raha manana hevitra dia aza misalasala mandray fitenenana. Manata Victoire angamba ohatrany tsy haiko na sao dia fapaka ve izy connexion fa ameko anao raha natahery satria mandeha moa ny fotoanantsika taty Elie afaka mandray koa ianao raha ohatra ka misy azonao ambara amin'izay. Mandray an'i Jesosy aloha ny tsara zavaintsika tena tokony mazava tsara satria mandray an'i Jesosy tsy vitany hoe mino an'i Jesosy dia vita izay. Na hoe zaho anatin'ny antokom-pivavahana misy an'i kristiana dia ampy izay, tsy ampy mihitsy izay. Ary mety handiso hevitra anao ary izay zavatra satria mila mandray an'i Jesosy ianao. Inona izany atao hoe mandray an'i Jesosy? Ny mandray an'i Jesosy ny tompo sy mpamonjy dia mila fanekena mihitsy satria tsy vitavita tsotsotra intsony ity raha ity satria efa nandova ota ianao, efa nanota ianao, efa nanao zavatra nanalavitra an'Andriamanitra ianao, tsy vitavita intsony fa tsy maintsy miverin-dalana ianao. Fa roa ianao mbola mitoy mivily à gauche kely na droite kely tsy tonga any ianao fa tsy maintsy miverina mihitsy ianao na nanalavitra ianao dia miverina 180 degré mihitsy ianao dia izay vao tafaverina ny Andriamanitra. Dia inona izany? Izany ny atao hoe mandray an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjiny izany dia mino aloha sy atao batisa. Eo tsika maka resaka an'ilay batisa fa tsy misy mihitsy raha mbola olombelona mbola nanana fiainana normal izy ka tsy nino sy tsy natao batisa ka hevitra fa ho vovonjy. Aloha tonga dia lazaiko mihitsy marina samy hafa fotsiny misy exception fa ny olona en général salama aina vatana fa na normal na mbola manana fotoana afaka manao an'ilay izy tsy natao satria le batisa anie tsy hoe le izy anie batisa anie Jesosy ny manao hoe manaova batisa atao mpianatra ny olombelona rehetra, manaova batisa amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka. Ny mpianany avy eo nampanaovy batisa raha nanao batisa izy tsy izy ihany nanao batisa John nanao batisa mpianatra fa batisa nanirahany Jesosy nakasitrahany Jesosy. Inona ny dikan'ilay batisa? Mila mino aloha ianao zay mino sy atao batisa no vonjena ny soratra masina. Mino aloha ianao fa Jesosy no Andriamanitra ilay voalazantsika teo. Mino ianao fa izy rery no mitondra anao amin'ny famonjena sy fanavotana, izy ny mpanavitra anao. Mino ianao ary za mino zany tsy hoe je crois fa j'ai la foi, zany hoe arahanasa zay vao mino, zany hoe ny acte rehetra zay ataonao, ny fisainanao dia mifantoka amin'izany atao hoe Jesosy no Andriamanitra tompo sy mpamonjinao. Dia atao batisa ianao fa mialohan' izany zany mahatonga anao mino dia tsy maintsy misy aloha fibebahana, zany hoe mahatonga anao hiverina 180 degré dia tsy mandeha any amin'ny lalan'ny fahotana intsony ianao fa miova lalana. Zany hoe resy lahatra ianao fa ratsy ny fahotana, makahala an'ilay fahotana ianao izay mitondra an'ilay lalana nalavitra Andriamanitra fa miverina 180 degré mitodika fa tsara ny lalana Jesosy. Fa ny fanohatra aminy dia fahotana anivoanao,
halanao tsy tianao tsony akalainao ny fahotana sy ny ota rehetra dia lasa ianao mifatoka amin'izay sitrapon'Andriamanitra, sitrapon'i Jesosy. Ny sitrapon'i Jesosy dia ny andraisanao azy ho tompony sy mpamonjy, ary izay nandray azy dia nomeny hery indray. Rehefa mandray azy ianao dia ilay tenin'Andriamanitra iny manome hery ianao ho tonga zanak'Andriamanitra. Izany hoe tsy maintsy ateraky indray ianao ao amin'ny Jaona 4:7 misy an'izay hoe tsy maintsy ateraky indray, tsy maintsy miova zany ianao. Fa raha ilay natioranao taloha dia natiora mpanota, natiora very, natiora mitondra anao any amin'ny fahaverezana, natiora mampijanona anao amin'ny fiainana eto amin'ity tany ity ihany, fa ny natiora vaovao kosa indray no entinao ho tonga zanak'Andriamanitra ianao. Ary izay ho tonga zanak'Andriamanitra zany niova mihitsy ny natioranao zany, satria mino ianao fa Jesosy ny tompo sy mpamonjinao, mino ianao fa lalan-dratsy ny nandehanao taloha dia niodina ny 180 degré ianao dia mitady ny lalana tsara izay Jesosy ny lalana fahamarinana ary fiainana. Miaino ny tenin'Andriamanitra ianao, makatoy ny tenin'i Jesosy ianao mba handehananao izay izy manonganao hoe aty ny lalana zao, ny lalana zao, ny fihevitra zao, ny fihevitra. Dia ino no arahanao? Ka izay kely rehetra ataonao eninao ka arahanao dia efa mitondra finoana sady ho anao, mitondra fahavelomana. Ary izay mahatonga Jesosy miteny amin'ny Jaona 4:7 manao hoe izay rehetra lokony vavako dia fanahy sy fiainana. Izany hoe vokisanao ny fanahinao ka ny ainao ny faningotra amin'ny fanahinao dia mitondra fiainana, sakafom-panahinao zany ilay izy. Dia rehefa mandeha amin'izay ianao dia izay natao hoe makatoa azy ianao, dia rehefa makatoa azy ianao dia nateraky indray ianao zany, tonga zanak'Andriamanitra ny indray ny teniny. Dia eo amin'izay ianao ny asa ataonao dia manao batisa ianao. Iny atao hoe asa, zany hoe manaiky ianao Jesosy zany natao batisa, tsy nanotako izy, tsy nanona fa natao batisa zany zao natao fa tsara. Zany hoe mila ataonao zany dia ataonao arak'izay nampanaovan'i Jesosy ianao, mitroboka ianao, olon-dehibe ianao. Ao amin'ny Petera 2:1 ny 9:1 milaza an'izay manko hoe fa maninona ary no inona ary ty ny dikan'ity batisa ity, fa inona ary ny dikan'izay dia zapaty Petera 2:1 Petera 1 Petera 1 io manko mahazo mila tsara tenenina amin'ny olona, mila fantatra ny kristianina rehetrarehetra io. Petera 2:1 misy izay na telo Petera 1:1 saloka tsy hitako ilay izy teo. Petera 1 sao dia romanina raha nata Petera mihitsy, Petera mihitsy romanina 1 koa manko milaza an'izay ihany. Milaza an'izay koa ny misy any amin'ny teny vazaha izy hoe c'est un engagement d'une bonne conscience. Asana zay tianao tenenina. Fa ny batisa ozy fa tena zany dia c'est un voatsokatra zany c'est un engagement d'une bonne conscience. Fa hitantsika hoe izy amin'ny teny vazaha izy morahita be dia jererantsika zany hoe olona conscient zany. Conscient ianao, resy lahatra ianao, tonga saina ianao fa nanota ianao, tonga saina ianao fa makala an'io tamin'izay ianao, makala an'io tamin'izay zany ianao. Dia nasa hoe raha jerentsika zao zay fa tsy azoko ny haiko raha tsy hitako izay le hoe mandra-pahitanao an'izay ngamba raha natahery efa mangetaheta mihitsy Faty Elia atsy avy aloha izy aloha kely ny fitenenana mandra-pahitanao an'ilay verset Faty Elia. Teny kely amin'ny resaka batisa moa zany dia batisa moa zany dia dikan'ny batisa aloha zany dia izy ity teny grika izy io hoe baptême zany grek, zany hoe asitrika diboka anaty rano mihitsy zany le izy immergé l'eau hoe plongé ohatran'ireny le misasa reny zany dia ao mihitsy izy iny zany ny dikany dia hoe fanapahefona fa fanadiovana purification ity ivelany zany hoe tena madio tanteraka ity ivelany, sinona ity ivelany iny ary misy vavan'olombelona zany ho any ao an-tenomonany. Dia raha tena ara-panahy zany dia hoe tena
fanadiovana ny fahotana péché originel. Ilay fahotana ilay zavatra rehetrarehetra narikoriko sy nalabalaka sy nireny sy nampandroso rehetrarehetra zany ilay fonana nangalatra sa manadanga sa nipoka sa loka sa ny fetsifetsy rehetrarehetra sy ny jejejo toetra ratsy rehetrarehetra misy an'izay moa anatin'ny tenan'Andriamanitra hoe zavatra zareka nofo zany resaka ranofo dia mila rantenena teo ihany zany hoe loza miaiky te zany tena miaiky hoe tena diso tena miaiky fona dia sasany tena gogogo be mihitsy fona dia anatin'ilay hoe conversion dia io tanteraka izay no tena endrany zanabatiny zany batena zany dia tsy maintsy asitrika anaty rano ilay izy no Jean Baptiste aloha nanao voalohany zany mba ninazy ny batisan'ny fivavahana ny Jesosy Kristy zany ny batisan'ny rano sy ny fanahy ny zazakely izy moa sy ady hevitra be mihitsy hoe mihitsy hoe ino natao ady hevitra lesy fa rahana kosa ny tenan'Andriamanitra dia izay dia tsotra be mihitsy. Jesosy Kristy nentina tany amin'ny tempoly izy atandoka tsofina rano izay hoe fanoloan-jazo présentation any zanany ankizy dia ankizy tsisy fahotana aloha izy sy ninina fa hoe ka Jesosy nentin'ny ray aman-dreniny tany izy ary fofotra ho an'Andriamanitra izy misy Simeona moa ilay rangahy tao amin'ny tempoly iny efa nofon'Andriamanitra iny za fa tsy aloha za tsy hofaty mihitsy fa aloha hoe ahita ny mpamonjy iny ny zazakely iny dia nitsofina rano nitsodrano anazy mihitsy izy fifaliana be ny azy dia fanololan-jaza tsofina rano ilay zaza zany izy fa tsy asitrika ary anaty rano izy na hoe tena rano kely dia ady hevitra be izy fa rehefa mamaky baiboly dia izay rehefa teo kristianina zany dia izay nitenendrana teo rehefa teo kristianina dia izay natao Jesosy Kristy rehetrarehetra ihany natao fa tsisy zavatra arahana sy tena hoe tena arahana tena akatoavina zany tsy makatotapana zena dia ina moa dia izy tsy nanota izy fa nanao fianarana ohatra tsy fa fianarana ohatra izy atao fianarana zany hoe aseho mihitsy hoe tia mitondra ny fahotanareo fahotan'ny olombelona rehetrarehetra dia ilay imagen'ilay hoe izy tao anatin'ny hoe marky ny tao marky iny izy iny ilay imagen'ilay hoe zany confrontako zany ao dia Jesosy Kristy dia zako hitsangana lasa olom-baovao zay aloha ilay fandresana lasa fiainam-baovao ilay fiainana olona mibebaka zany natao be olona le conscient ilay nitenentsika teo olona mibebaka ny olona manana conscience amin'ny olona miaiky ny fahotana hoe olona tonga saina fa tsy olona daladala be impératoire 20e mihitsy ilay izy efa taona zao efa taona zao jerena ihana fa zakona aloha avabaraka mihitsy za mbola tsy manao na posehan'ny ao atao ino mbola tsy vadisa hianatra amin'izao ino mbola tsy natao vadisa hianatra amin'izao aloha hiasa saina tsara bebaka tsara mihitsy fona mihitsy satria engagement mandramandra iny dia izay koa tsy mitenenina resaka hoe zany mila conscience aminao aloha zany tsy baikibaikoniraniza mihitsy fa satria fifandraisanao Andriamanitra personnel fifandraisana amin'ny Jesosy Kristy ary mba symbole mba iny koa ianao zany fa olombelon'ny fiangonanao hoe iny ianao membre amin'ny Kristy ianao anao ny asan'ny fampifonan'Andriamanitra azo dans spirituel rehetrarehetra batisan'ny Jesosy Kristy ho azo ilay hoe mahazo an'ilay hiafiko ny tanàna zany ilay mampatonga anazy manao ny asa fanomponan'Andriamanitra fa tsy mandeha fombafomba fotsiny za mahay be zavatra zao mahay an'izao fa mila mipase amin'ilay vavahady mandeha amin'ny Jesosy Kristy mihitsy zay vao manao ny asa fanomponan'Andriamanitra
misy an'lefa nisanina soa zay le hoe ombada misy teo ombada artifice ambassadeur sy ambassadrice moa rehefa nampiasan'ny vazaha tato izy zay fotoa misoarany vety anao zao tena vavolombelona rehefa tena hoe olona vavolombelona ampiasain'Andriamanitra mihitsy nefa tsy hoe misy personnel na hoe misy intérêt personnel mba ho tafakatra rivodady ary amin'ny fampiangonana na ohatr'izay zay no menany fitenina koa le amizay fa menany fitenina ia makasitraka ny taty Elina amin'izay efa maraparana ihany moa tsika raha anao ngamba ny fanazavana amin'le verset raha efa hitanao moa zany le izy io moa le verset maraparana ihany tsika 1 Pierre 3:21 zany amin'ny teny gasy le izy dia hitatsika io izay mamonjy anareo koa ankehitriny dia ny batisa izay tena ny tandindiny io tsy ny fanesorany ny faholotony nofo anefa ozy izy tsy hoe fanasorana fa nydeo dia afaka fotsiny zany ny faholotony nofo fa ny fitadiavana ny fieritreretana tsara eo anaten'Andriamanitra amin'ny teny vazaha izy dia miteny mihitsy izy hoe eo amin'le fitadiavana ny fieritreretana tsara eo anaten'Andriamanitra dia miteny mihitsy izy hoe mais l'engagement d'une bonne conscience envers Dieu engagement d'une bonne conscience envers Dieu zany engagement zany amiko zany tsy tena madika zay teny gasy fa le engagement d'une bonne conscience zany mila conscience zany dia misy engagement ataonao zany hoe raha atao batisa tsy ny ray aman-dreny no mampanao batisa anao fa ianao mihitsy nydresy lahatra dia ianao mihitsy no misengagé ka le engagement iny contrat iny batisa zany amiko contrat amiko ny batisa dia contrat zany batisa zany contrat ataonao le izy zany misy engagement ataonao za dia anaraka anao za dia izao dia misy fijoroana vavolombelona ina ny antony nanaovanao an'izay zavatra dia za dia izao contrat zany fanekena nataonao amin'Andriamanitra io ianao mihitsy nanoso ny fanekena atsika koa nanaovanao fanekena nasinao siny mihitsy amin'Andriamanitra io hoe zako dia anaradianao ary anaiky mihiraka nataonao hitovy ny filazantsara amin'ny olon'olombelona rehetra arak'izay talentamenao dia ampiasaiko ho anao hiasa ho anao ny antom-piainana izay ary zay ny mahatonga le be da be ny olona natao batisa hitanao endrika ivelany nefa tsy nanaraka le contrat tsy voavonjy izy zay zany le izy ny batisa zany dia rava zany le contrat misy rupture de contrat zany rehefa tsy manaraka ny zavatra voasoratra ny fanekenao tao ianao le batisa mety tsara fa rehefa nanapaka ny fandraisana sy tsy nahaja contrat ianao dia misy ny rupture de contrat zay ny mahatonga n'le misy an'le atao hoe blasphémateur any aoriana indray tsika resantsika zay fa tsy amin'ny androany hoe inona atao hoe zany blasphémé dia idirantsika amin'anaraka fa tsy idirantsika eto moa fa le tena idirantsika eto hoe ahoana mandray an'i Jesosy dia hoe le fanontaniany ranabavy Abigala teo hoe ahoana mandray an'i Jesosy dia tsaka hoe mino dia raha aveo atao batisa dia zany hoe matoa ianao atao batisa dia nisy raha fibebahana aloha zay natonga ny i Jaona mpanao batisa dia niantso taminy atao hoe batisa fibebahana niantso izy ilay feo miantso mafy manao hoe amboary ny lalan'i Jehova amboary zany ny lalan'i Jehova ao anatinao sy ny ivelany dia ny lalan'i Jehova dia efa mandeha ao Jehova mandeha ao amin'ny lalana dia Jesosy io amboary ny lalan'i Jesosy zany dia miditra ianao amin'ny atao hoe mibebaka dia rehefa mibebaka ianao dia maniry ianao niova sakatona nitodika tan'Andriamanitra dia mizotra amin'ny lalana iny dia miaina amin'ny ten'Andriamanitra dia tafiditra ao anatin'ilay batisa amin'izay ianao manao fanekena engagement dia izay natao hoe batisa dia manaraka ny engagement satria ny batisa tsy hoe fiafaran-javatra fa fiandohan'ny asa fanompoana ataonao fiandohan'ny fiainana kristianina anao ny atao hoe batisa satria eo ianao nanomboka nanao engagement eo ianao no signé contrat dia manomboka miasa amin'izay ianao zay ny mahatonga le hoe tsy afaka hiasa ho an'ny Kristy ny olona tsy vita batisa zay koa mila tsara fantatra raha tsy vita contrat ianao tsy tokony hiasa ny Kristy mihitsy hitantsika iny amin'le ohatra le hoe le Simona mpanao magie le hoe meo anako ny rehefa tsy dia nanao batisa izy fa hoe mbola tady fa tsy resaka an'izay moa tsika fa ngamba hiandry fanontaniana hafa na raha tsisy dia toy izy atsika amin'ny izy
Efa marana angantsika raha nadahery satria efa feno dia feno ny fotoana fa manome toky antsika indray nefa ny amin'ny tapany manaraka tsika sy mariditra lalindalina kely amin'izay angamba ny raha nadahery dia tsara hoe faranantsika ty androany ity efa maromaro ihany izay voa lazainy mihona fa ianao izay mety nametra-panontaniana tany atokantrano tany hoe ahoana marina moa ty hoe resaka Jesosy ity inona ny tokony atao avy aiza ny tena fiandohan'ny zavatra rehetra dia efa voazava teo daholo izay ka dia mihona fa ampahery anao izay fandaran'izay ary ny tapany faharoa dia mbola somary hiditra lalindalina tsika ny amin'izay raha nadahery angamba dia ameko anao ny teny famaranana sy vavaka ary dia manome fotoanantsika ampijery amin'ny manaraka indray tompoko ny toy ny fandarantsika mahafinaritra dia mahafinaritra ilay fizarana rehetra teo ka dia ameko anao raha nadahery ny famaraparanana isaorana moa izany mpiara-miasa rehetra teto izay miara-manotrona ao ny manotrona ao ny nametraka fanontaniana ihany koa dia isaorana manokana ny Tatiely Abigaila fanata Victoire atao amin'ny lafiny teknika atao dia raha nadahery moa izany teo amin'ny fanatotosana zaho koa teto amin'ny fanontaniana fa dia ameko fanao avy hatrany raha nadahery manome fotoanantsika amin'ny manaraka indray tompo. Ito zany dia misaotra antsika nanatrika hatramin'ny farany izao fandarana izao izay tapany voalohany fa kosa tena mitodika aminao mpijery ianao kristianina io mitodika aminao tsy kristianina fa olombelona ny fonon'Andriamanitra dia tehiteny aminao hoe fantatrao ve ny antokainanao, fantatrao ve ny tokony ataonao azakazaka tokony ataonao amin'izao fiainana lalovanao izao. Tsy lava be ny fiainana fa 70-80 taona 100 taona rahabe indrindra foy izany fa ny ray andro amin'Andriamanitra arivo taona amintsika foy dia foy izany. Za zany teny aminao ka kristianina ianao hoe fantatrao ve ny fiainam-bavaka tokony iainanao, fantatrao ve ny filazantsara izay nresahantsika teo hoe Jesosy Kristy maty noho ny fahotantsika, Jesosy Kristy nalevina noho ny fahotantsika ary Jesosy Kristy natsangana tamin'ny andro fahatelo, maty noho ny fahotantsika. Efa nomenao an'i Jesosy ve ny fahotanao? Izy maty andray ny fahotanao ihany koa, ialan'ny fahotanany aminao mba ho tonga any aminy, mba ho faty izy, ianao kosa mba ho afaka. Fantatrao ve fa rehefa nandray an'i Jesosy ianao dia afaka tokoa ianao ary tena efa afaka amin'izany fahotanao izany ianao, tena efa nitodika tamin'izany fahotana izao, niova fijery, niova fo. Nanaika resy lahatra fa Jesosy rery ny lalana, resy lahatra fa ratsy ny fahotana mitondra amin'ny fahafatesana. Tena tsapanao ve izay zavatra izay? Tena mino an'i Jesosy ve ianao nandray an'i Jesosy? Maty, nanaika fa maty noho ianao ve Jesosy? Ary mino ve ianao fa nalevina Jesosy? Nalevina Jesosy zany hoe nandevina ihany koa ve ianao raha niara-maty tamin'i Jesosy tena sy vita? Nandevina ny mombanao sy ny fahotana sy ny asa ratsy rehetra nataonao, no adinonao tanteraka, nataonao lavitra dino tanteraka mihitsy. Andriamanitra efa nanadino ny fahotanao raha nandray azy ho toko sy mpamonjy ianao, efa nanadino, efa nataony tany amin'ny vato, tany amin'ny farany ranomasina mihitsy ny fahatsiarovana ny fahotana. Voasoratra izany. Mino ve ianao fa Jesosy natsangana ilay santatry ny lodimandry, santatra rehetra ny olombelona rehetra nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo. Tsy naharesy azy ny fahafatesana raha nandray an'i Jesosy ianao, raha niaina tamin'ny teniny ianao dia tsy haharesy ianao koa ny fahafatesana fa tetezamita fotsiny ny fahafatesana dia andovany izay fiainan'i Jesosy koa ianao, hitsangana amin'ny maty ianao, ho tafiana lay vaovao ianao. Tsy izao vatana izao fa vatana vaovao no tafiananao. Izao vatana izao efa maloto ny fahotana, fa vatana vaovao izay tsy mahasakanao intsony, tsy anatin'Andriamanitra amin'ny vatana. Dia izay ny fanirian'Andriamanitra ao anao mba ho velona mandrakizay koa ianao. Andovan'ilay fiainan'Andriamanitra tsy mety maty, andovan'ilay fiainan'Andriamanitra miaina fiainana mandrakizay miaraka aminy ianao. Hiverina indray ilay mahadama sy Eva namoronan'Andriamanitra anao, hiverinao amin'ny sahedena, hiandraikitra ny sahedena, hiara-onina amin'Andriamanitra mandrakizay, ho feno fiadanana, fifaliana. Izany ny fanirian'Andriamanitra aminao. Fantatrao hoe ny filazantsara izay voasoratra ao amin'ny
Koritianina voalohany toko fahadimy ka hatramin'ny faefatra hoe maty no ny fahotanao Jesosy, nalevina izy ary natsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo. Anaiky ve ianao fa tsy handeha fahazarana fotsiny amin'ny anarana hoe kristianina, fa tena iaina marina akahalaota, fa raha mbola tsy makahalaota ianao dia aza mamita tena, fa tsy tonga amin'izany fiainana izany ianao fa ho any amin'ny fahafatesana foana. Mila makahalaota ianao, dinino tenanao raha mitoetra na tsy mitoetra ho ny soratra masina. Fa voasoratra hoe aoka hitandrina ny tsirairay avy, aoka andiny tena, fa izay manao azy efa mijoro aoka hitandrina ny rao lavo, fa raha mbola tsy tapotra ny fiainanao mety mbolo lavo ianao, fa miambeny ny fonareo mihoatra noho ny zavatra rehetra mitoa, miambena mandrakariva, fa Andriamanitra tsy miafaka hiambina izay tsy miambina ny tenany ihany koa. Mila ambenanao ny tenanao, hitan'Andriamanitra dia ampiny amin'ny heriny mahagaga ianao mba ho tonga fiambenana tanteraka ny fiambenana anao. Eo foana izy, ianao mieritreritra hoe miataka amiko ve Andriamanitra? Ao aminao foana izy, efa niteny izy fa ianao tempolina, izy no Andriamanitra ao. Ny fanamasin'Andriamanitra dia mitoetra ao anatinao raha zanak'Andriamanitra ianao. Ka raha manao tsy mety ianao, malahelo izy. Raha manao mety ianao, ampiny ianao. Omeo fifaliana mandrakariva ny tomponao fa mendrika an'izany izy. Ary ianao koa kristianina, mendrika ny fiainana mandrakizay ka tany ny azo fa sarotra mila. Ianao kristianina io aoka tsy very fotsiny, tsy rebereben'ny hafa, fa tena mitoery mifandraisa amin'ny Jesosy Kristy isan'andro. Dia anontania Jesosy Kristy, mety ve izao ataoko izao Jesosy? Inona no ataontsika? Misy manko miteny manao hoe raha Jesosy ny eto amin'ny toerako dia inona ny ataony? Ianao aloha tsy Jesosy mihitsy ianao, fa tokony fitondrana kollegiala ny fitondranao ny fiainanao. Izany hoe tsy manapaka tena rery ianao, fa manontany an'i Jesosy ahoana momba an'izao, ahoana fanapaka-hevitrika Jesosy miaraka. Ekeko izay lazainao, ianao ny mpanjakako, andeha ary hiarakantsika napaka io. Dia aombo ny fiainanao, mitsodrananao, aombo ny fiainanao, fa raisy Jesosy ny tompo sy mpamonjinao, dia ho velona hivavaka tsy. Ny tompo Andriamanitray, dia raha laza natolotra ianao Jesosy Kristy mpanjaka anay. Tanteraka indray izao fotoana izao Jesosy, tsy amin'ny fihevitray fa amin'ny fihevitrao, satria fantatray fa fanalavitra tahaka ny elanelan'ny tany sy ny lanitra ny fihevitrao sy ny fihevitray. Kanefa rehefa manantona anay ianao, ary rehefa nanantona anay ianao, dia matoky izay fa ho alaminao ny zavatra rehetra, ka hatanteraka an'ilay ny zavatra rehetra miasa ahasoa izay tian'Andriamanitra. Manantena sy mino an'izany izay fa izay nataonay androany dia hitondra finoana ho an'ny hafa. Ilay finoana toy ny voatsinanitra izay voan'ny kely indrindra, kanefa rehefa nafafy dia maty, dia nirobona indray, dia tonga lasa azo lehibe iteheran'ny vorona rehetra. Ny finoana izay voarainay anie tompo dia aniry sy tombo be mahavariny ka hiateheran'ny hafa ihany koa. Ny fiainanay anie ka ho fahazavanay saky any hafa. Ny fiainanay anie dia ho fanasiny tany ihany koa, ampahafantatra ny tsirony izany atao hoe fanjakana ho zany, ka ho ampahafantarinay any hafa fa ianao rery ihany no tompo sy mpamonjy, ianao Jesosy Kristy ihany no Andriamanitra tomponay. Dia izany hoe ampahafantarinay amin'ny fiainanay tsy amin'ny fiteny ihany, fa amin'izay fitoetranay, amin'izay fomba fiainanay, dia ho hita miavaka izay fa tsy izay ny tomponay fa ianao velona ato anatinay, fa tsy izay intsony velona. Dia ho fantatry ny olona fa manana n'izy ianao miavaka, dia ambaranay fa Jesosy no velona ato anatinay. Tompo, omeo anay ny fahasahiana, omeo anay ny occasion rehetrarehetra ahafahanay manatanteraka izany fanirianao izany, hoe mitoriany filazantsara amin'ny olombelona rehetra, ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Ireo baiko ireo no baiko nomenao anay. Nefa ianao ihany koa dia mitarika anay hakatoanao, fa tsy misy lalàna hafa afa-tsy ny fankatoavana anao. Ny teninao ihany ny fanasy fiainana ahafahanay miaina. Tompo, ho any amin'izy tokoa moa izay fianao manana teny ny fiainana. Jerevinao reto anabavy sy rahalahako reto Jesosy, tsy njovy, tantano, arovy, ampiresy omeo fifaliana mba ahafahany mandeha sy miaina amin'ny fifaliana, ka hanananay ilay vokatry ny fanahy mandrakariva, hananay fifaliana sy fiadanam-po, hananay fahatsarana avy aminao, ianao no velona tanatinay, no maka ny toerana manontolo amin'ny fiainanay. Tompo, tena zany ny fanirianay.
satria fantatra hoe fa andro farany zao hiazakazanay anambarany eny anaranao sa ndreo misy any nananany mbola tsy nahenony teninao dia izany mihitsy jesosy indreto izay irao izay avony izay atao fitaovana eo ampelantananao mahomby amin'ny irekiraka izay rehetra ataonao misaotra raha eo amin'ny amin'i jesosy kristy sy ny asa vita teo amin'ny azo fijaliana izay namitranana fihavanana taminao raha eo misaotra jesosy no ny fanoloranao tena taokana nindre fanamasinao mitoetra ato anatinay tsy kambotsy zay satria velona ato anatinay ianao misaotra ray zanaka fanamasina Andriamanitra tokana sy mahery Andriamanitra tompony lanitra sy ny tasy izay rehetra ao aminy tomponay ianao omeny voninahitra tanteraka ianao ho anao rery ny voninahitra ny laza ny herina mandraka izay ary ny fiadananao amin'reto ondronao rehetra ho anay izay ondronao ianao ilay mpiandro tsara misaotra Jesosy malala halleloia amen. Dia izay indray izany ny fandarintsika fa dia tahiny Jesosy daholo antsika menakany. Madagasikara